Ny filohan'ny kongresin'ny tetezamita teo aloha Andrianatoandro Raharinaivo Andrianatoandro dia manohitra ny hametrahana ny fiainam-pirenena eo am-pelatanan'olona 3. Manahy ny tsy hahavoatana ihany koa ny datin'ny 05RAHARINAIVO Jolay izay fotoana anatanterahana ny fiainam-pirenena filoha-pirenena moa ny tenany vola ravoavy sy tsiry rakotarsan hatrany. Manahy ny tsy hahavoatana ny datin'ny 05RAHARINAIVO Jolay izay nisoritana fanantanterahana ny fifidianana filoha-pirenena fiojinina voalohany filohan'ny kongresin'ny tetezamita teo aloha Andrianatoandro Raharinaivo Andrianatoandro. Nisoritana anefa fa ny fifidianana ihany no ahafahan'ny firenena miverina amin'ny rafitra ara-dalàna. Vondran-dresipena moa dia mampirisika antsika irosan'ny fifidiana amin'ny farafarazaignana dia amin'ny 04 Jolay zany. Ny hevitro manokana satria be dia be ny famofobiana raharam-pirenena amin'izao fotoana izao indrindra tao amin'ny taorian'ny filatsan'ny ramatoa Raharinaivo ny président Jolay sy Atsiraka Fodina dia mametra-panontaniana hoe ho atao sa tsy atao ty fifidiana ity ary raha fahitana azy dia mety hembotra tokoatrany izy io. Ny hevitro manokana dia tokony atao fa alohan'ny ty faran'ny dia fifidiana satria efa nijalyntsika malagasy ary aoka ny malagasy ny safidy. Raha toka maro ny olona mifidy dia mamehery mame amin'ny teny frantsay hoe légitimité sy ny tombona hoe ny force exécutoire zay ngamba ny tsara ilazana azy amin'ny teny frantsay ny fifidiana io ny fahatongavan'ny olona mifidy. Tsy tokony hafantoka amin'ny olombitsy ankolafefatra na ny candidat telo araka ny hevitra Andriamatoa Raharinaivo Andrianatoandro fa mahana ny olana ivoana amin'ny krizy. Nahoana moa ny tokony apetrantsika amin'ny fifandamiany izy efatra mianadana ny efatra amin'ny rahalahy ny toetra raha famana ny toetra raha-pirenena tao anatin'ny amin'izao fotoana izao nandry ny fataona tsy nifankazo izy ireo nandry ny fataona tsy hita izay vahaolana meny ka androany everitra fa tokony atao maro ireo olona afaka ilatsaka tsy lany olo-maka malagasy indrindra eo anivon'ireo tanora. Mikasika ny hevitra izay mandeha ny anatanterahana fifidianana tsy miaraka amin'ny vondrona raisam-pirenena dia laza ny filohan'ny CT teo aloha Raharinaivo Andrianatoandro fa tsy vahaolana izany ary raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia tsy afaka handeha irery ary hononona samy irery i Madagasikara.